hevitra no avinao ve ianao? azafady koa frera, toeranaiza mataonao sary ty? eo amin'ny fibasome eo io tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko vita tsara tranoko io aho milamina zazo satria tanteraka ny fikasako tsy sarotra aby nitady fitaovana andraina tamin'izany hitako tao amin'ny fibasome tao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasom Majengabé, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27. Alakamisy roapolo aogositra roapolo sy roa arivo miaraba tompoko lahy finaritra tompoko vavy ankafaliana tanteraka indray no anasananao anaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahita lavitra sy ny onjam-peo ny RTN amin'ity atoandro ity raha tojo eo mpisakafoana moa ianao amin'izao mita tavovonana izao dia mirary soanao izay mba azotomana eo ampanarahana an'izany fampahalalam-baovao izany hoeny amin'ny fokotany manjary soatsika isataratsika n'izao fampahalalam-baovao izao somary nisy tranga hafahafa teny an-toerana satria dia tolapaty tao anaty gony no hitan'ireo ankizy ny lalao teny amin'ny fokotany manjarisoa teny an-toerana sitraka rarin-jatovy ary izy ihany koa no hitaritra ny fanadihadiana. Tolapaty tamin'ny gony no hitan'ny ankizy sendra ny lalao teo amin'ny toerana malalaka ambony pont Fitsim mbola tafiditra ao anatin'ny fokotany manjarisoa. Nisy nanitrika tao anatin'ity lavaka ity ireo tolapaty ireo raha ny fanazavan'ireo ankizy gaga izy raha nahita n'ireo zavatra ireo ka ny antso ny lehibe avy hatrany. Zay moa ka ny dengala manga ambany ary zay dia zay amindray mipetraka ty zay miaraka amin'ny Marcel ny dengala rano zay amindray mipetraka zany aniraka tsy akan-danana mangala sira ho atiny eo zany zay amindray izy nandia za mipetraka eo za tafitodika karatika za jereko misy raha migony za amindray moa ka ny savako na ilaka karatika raha misy sarina anazy dia hitako jereko amindray misy tolana tolana teneko zany teneko namako reny tolana jery amindray moa ka re dia teny Marcel dia nantsy mamanjaa teny zany lasa amizay re boka avy eo. Ity toerana ity izay mbola tafiditra ao anatin'ny fokotany ny manjarisoa raha ny fanazavan'ireo mponina lasa toerana fieren'ny olon-dratso mihitsy. Zavatra io faela fahitana azy io fa zaza madinika io ny lalao mety nasitrikin'olo tao faela azy io ireo milalao maraina ny lalao iny dia nahita azy io tao fa io moa le gardien ato raha io vao tonga baka ny ankinapsy tany angala pension dia io zavatra nentin'olona azy io mety faela ny sitriky tao anatin'ny lavaka tao izy dia tena maro mihitsy zay korongony ato marobe olo mpanao ratsy lasa traverse lalana nanjary lalana ato zay tena sahirana mihitsy ty fokotany manjarisoa efa tsy hita tsony manjary soa anazy sarany hoe miaro amin'ny aranta ke ato firenan'olo tena olo tsy marina ty ato amin'ny ambadika eo. Efa nampandre mitandro filaminana sy ny BMS moa ireo mponina ireo ka manomboka ny fanadihadiana izay atao. Mbola tranga hafahafa ihany koa no taterina aminao manaraka eto satria dia nisy zavatra niseho teny amin'ny fitsarana ambaratonga ambony teny tamin'ny talata lasa teo voafonja iray no tafatsoaka teny an-toerana raha izao fanadihadiana tateriny sitraka rarin-jatovy izao. Gadra voaheloka gadra mandra-pahafaty iray no tafatsoaka teny amin'ny cour d'appel na ny fitsarana ambaratonga ambony teto Mahajanga ny talata 9 ny volana aogositra teo. Mbola tsy fantatra teto izay tena antony na tonga izao tranga izao fa kosa mitondra fanazavana mahakasika ny sazy sy ny lalàna mifehy izany amin'ny akapobeny ny procureur général. Ny sazy dia zavatra nitonono ny fitsarana ho ataon'ny olona amin'ny rehefa navita eloka na fandikan-dalàna anankiray izy. Raha miteny izy hoe herintaona dranomaizina
dia vitainy zay heritaona hatranomaizana zay. Ka raha ohatra izy ka fa tafiditra ao am-ponjy no mitsoaka dia sazy hafa indray zay. Le heritaona hafa fa le fitsoahana zany a ho tsaraina indray izy amin'le fitsoahana dia miampy an'ilay anankiray teo a, iny miankina amin'ny fijeriny mpitsara mpamoakadidy sy ny fampitorana zay natonga an'ilay fitsoahana. Da nahoana ny fomba nitsoahana, namaky fonja ve izy, ny nararoatra tany amin'ny fampiasana olona amin'ny servisy anankiray ohatra, asa hoe miasa nangataka ny servisy anankiray fonja mba hanao asa, izy ireny nefa tsy angatahana fotsiny fa mandoha vola any amin'ny ministère, sy vola zany ivoahana. Ka raha sanatria nitsoaka tany aminao tany ny olona zany, ianao nefa nangataka an'iny, dia tsy maintsy manao rapport ianao d'évasion hoe izao ny antony natonga an'le olona, ianao olona le nangataka an'iny, mandefa an'iny any amin'ny service ary amin'ny maison centrale zay namoaka an'le olona zany ioana, satria misy commission zany andinika an'iny fa tsy hoe na ny procureur na ny mpitsara foana na ny gardien chef fotsiny na ny chef d'établissement moa filaza azy amin'izao fotoana zao no amoaka fahatany amin'ny ampony fa misy commission zany mandinika an'iny dia afahan'ny reny olona reny mivoaka. Dia zay olona nahazo an'ireny service reny dia tompona andraikitra fampiasana azy ary tsy maintsy manao rapport izy. Ka raha à partir an'izay misy négligence, zany hoe misy antandrevaka nataon'le olona zay nametrahana anazy natonga azy any dia mety voasazy koa reny olona nakan'ireny olona reny, na izy complice miraitsy kombakomba amin'ny fampandrosoana na antandrevaka natonga n'ilay olona nandrosaka nafitsoaka, dia manao araka an'izay rapport zay dia misy enquête koa atao procès verbal, enquête préliminaire azy ataon'ny police sy ny gendarme zay mpandreketina ny fampitorana. Ka raha hita fa misy andraikitra na misy antandrevaka nataon'le olona nanamora n'le fandrotsiran'le mivoafonja dia voasazy koa izy ankoatra ny sazin'le olona nandositra. Ny maraina ny alakamisy faha 20 ny volana aogositra dia anisan'ny fanantonana ireo tompona andraikitra amin'izany nataon'ny mpanao gazety. Nilaza avokoa ireto farany fa mbola tsy nahazo tatitra hatreto, izay marina fa 3 andro aty aorian'ny tranga. Mbola iverenantsika ny vaovao avy any anivon'ny fitsarana ambony eto Mahajanga rehefa aveo fandelo iresika mikasika ny fiangonana isika satria dia nisy ny fitarainana nataon'olona sasany ny ao amin'ny kristianina eny amin'ny fiangonana katolika eny Mahabibo ny amin'ny fisiany lamesa ao an-toerana ary mitondra fanazavana mikasika an'izany ny pretra tompona andraikitra. Sitraka Rarin-Jatovo. Tsy marina ny filazaina sy ny fitarainan'ny olona fa manao lamesa antsokosoko ary miantso ireo kristianina izay tiany ireo tompona andraikitra ao amin'ny eglizy katolika paroasy Mahabibo. Tafiditra ao anatin'ny lalàna amin'ny feno pretra ny fanaovana lamesa isan'andro raha ny fanazavany ny pretra ao an-toerana ary tsy maintsy manatanteraka izany izy ireo. Ny fiangonana katolika dia io lamesa io. Zany hoe ny fiangonana tsy mivory makalaza ny Eucharistie, ny lamesa zany amin'ny katolika dia tsy fiangonana intsony. Dia ny pretra zany dia tsy maintsy mankalaza an'izay sakramentan'ny Eucharistie zay isan'andro. Andro anankiray fotsiny ao anatin'ny taona no tsy anaovana an'izay dia ny zoma masina. Fa ankoatran'izay dia mankalaza an'io lamesa io zany, ny Eucharistie masina io ny fiangonana zany. Izay ny antony mahatonga anay mivavaka foana zany ary zay pretra diocésiana tsy ohatra amin'ny pretra religiozy zay manana chapelle fa ny anay dia fa fiangonana io zany ny fiainanay, mivavaka zay dia ao lamesa ao zavatra rehetrarehetra dia fa ao amin'ny fiangonana zany. Dia zay mahatonga anay manao lamesa foana zany isan'andro na dia tsy misokatra aza ny fiangonana. Nanambara kosa nefa ireo pretra fa misy ireo kristianina tonga ny ampiangonana hatrany mivavaka eo amin'ny lagrotte koa afaka miara manao lamesa amin'ny pretra izy ireo. Eto aminay misy olona foana tonga mandeha ary amin'ny lagrotte, zany hoe mivavaka eo izy manao saple eo isan'andro dia misy olona eo. Dia reny olona reny no hitako satria matoa izy tonga aty te hivavaka, dia reny olona reny no hitako zay tonga hoe dia teneniko hoe hivavaka tsika hanao lamesa, dia vonona le olona dia hoe andao ary mopera hanao lamesa zay na mifiry dia tonga ao zay dia manao lamesa miaraka amin'ireo satria raha za rery tsy afaka manao rery an'ilay izy dia miaraka manao zay. Dia rehefa nandeha ny andro dia no niditra atao zay satria elaela tsy ny fafa ny fiangonana sy ny sisa
dia ozy reo le olona mpandeha mivavaka ty isan'andro amin'ny lagoroty reo hoe mopera ao fafana eny ny fiangonana dia tsy maninona dia hoe zay vitsy loatra fa aleo tadolona zay dia ny olona netindreo avy any niaraka tamindreo namafa tao dia vita ny fafa dia hoe tamin'izay hoe raha minona raha vita ny fafa fiangonana dia maninona raha ohatra ka hanao lamesa antsika rehefa avy eo mety mopera dia nanao lamesa zay dia taty afarafara indray dia hoe andao ndray fafana ny salle d'œuvre dia mamafa salle d'œuvre dia misy rangahy anankiray eto manana an'le fitaovana izy andrarahana an'le fanafody dia ozy izy rehefa voafafa koa ny fiangonana ozy izy dia za andraraka an'le fanafody ao dia mandraraka fanafody tao izy dia zay zany no miatombon'le lamesa dia mbola reo olona reo mandraka ankehitriny no ao miara-mivavaka amina isan'andro na ny alahady ary raha tsy ivina dia fiarovana ny fiparitahan'ny coronavirus no antony ifandaminana eo anivon'ny fiangonana io. Araka nefa natsidika teo aloha dia iverenantsika ny vaovao avy eny amin'ny fitsarana ambony eto Mahajanga nitondra fanazavana mikasika ny lalàna mifeny olon-drehetra tsy akanavaka ny tonia mpampanao lalàna ambony na ny procureur général eto Mahajanga arao ary fanadiadina tantery ny sitraka Raharinjatovo. Tsy misy olona ambony lalàna afaka enjena avokoa na olon-tsotra na olom-panjakana rehefa manao fahadisoany hoy ny procureur général nanamafy. Matetika raha nambarany dia lasa biby fampitahorana ny maha-olom-boafidy na ny maha-olom-boatendry ny olona iray ka lasa sakana ho an'ny vahoaka ny torika azy. Zavatra mazava fotsiny ny lalàna dia miteny fa c'est une règle générale là izy ho an'ny rehetrarehetra et impersonnel tsy toerako na ny fananako na ny fahefako no mpamaritra hoe tsy azo enjehana reny olona reny na tsy azo toriana reny olona reny nizaliza eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia ambanin'ny lalàna ary dia zay olona manana alahelo na amiko zao ary afaka mitory izy hoe zao ny ataon'ny procureur général aminay dia mety hiteny izy hoe fa amiko zavatra tokony hisaraka samihafa misy hafa monsieur le procureur général hafa monsieur Antoine atao zao dia miresaka en tant que procureur général satria anatin'ny toeram-piasako fa rehefa miala amin'ny tokotany io tsy miresaka maha procureur général fa citoyen ohatra ny citoyen rehetrarehetra ary hiaran'ny lalàna raha ty amifanaovako ny asako misy fanetaram-pahefana dia azo toriana aho makany amin'ny ministère na makany amin'izay toerana tokony ahafahany tory dia enjehana raha misy fahadisoana anontaniana hoe inona no nanaovanao an'izay zay no mahatanitany-lalàna rehetrarehetra nazy marina fa misy sokajina olona zay ny hoe manana an'ilay immunité izany hoe voafaritra tsara ny lalàna ao anatin'ny asany ary ao anatin'ny fanaovana session fa raha manao zavatra ankoatran'izay izy dia mitovy amin'ny olona rehetrarehetra marina fa misy pitsopitsony kely tsy maintsy arahana angataka ny any amin'ny DP ny institution ianao hoe misy zavatra ohatran'izao dia inona ny atao amin'nyjena dia mangataka zay ny fanomezan-dalana hanaovana ny famotorana ohatran'izany koa na ny miaramila na ny polisy na ny gendarme raha manao fahadisoana izy ivelan'ny miasany dia andraikitra indray zay fa tsy andraikitry ny toeram-piasana zany tsy andraikitry ny gendarme na ny polisy na ny ministère fitsarana izy nanao nataony tany dia izy zany mizaka an'izay raha ohatra izy ka mission dia izay indray no fangatahana tsy maintsy angatahana any amin'ny lehibeany hoe nanao ohatran'izao sotran'izao ny olona nareo gatahana ny anenjehana azy araka ny lalàna araka hatramin'izao aloha dia manome ireo lehibe an'ireo hoe ziny ara fataovy ny famotoranareo ka dia tsy misy zany ny fehany dia tsy misy olona ambonin'ny lalàna zany ary izay ny tigetra ny fanjakana malagasy hoe ametraka tany tan-dalàna fa anjaran'ny famotorana no mampiseho misy ve dia zay vesatra apetraka amin'izay olona zay na tsy misy fa tsika tsy hoe satria olona ohatran'izao izy dia tsy azo atao zao non tsy misy tsisy lalàna miaro azy amin'izay fa mitovy daholo na ny saramabe-bahoaka na ny olona meny fanjakana meny vahoaka fitondrana na ny olona olom-boatendry na olom-boafidy mitovy daholo eo anatrehan'ny lalàna. Misy ihany koa anefa hoy izy ny antanatohatra ahafahana mitaraina amin'ireo lehibe ny ireo manam-pahefana manao fahadisoana ireo mialoha ny dirana amin'ny dingana manaraka. Misy ireo filazana izay voaray ato anatin'izao fampahalalam-baovao izao ndeha ho arahintsika ary aloha ny tapany voalohany.
fisaorana izay fianakaviana dia maneho fisaorana ho anareo rehetrarehetra izay tonga ny dodododo nanotrona sy nakaheranay tamin'ny nalasan'ny ava-malalanay Andriamandimby Arson Ery Pierre. Andriamanitra manakare-pahasoavana ne amaly ny fitio anareo. Ialana tsiny ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra hoy ny vadiny, ny zanany, ny reniny sy ny mpiray tam-po aminy. Misaotra tompo. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesina anareo avana sy namana sy tapaka fanodimandry androany 20 volana aogositra tamin'ny 4 maraina irazamany Prospère di babany Sara rehefa ny vahiny 17 taona teto an-tany. Ny razana moa dia ao an-trano fonenany ao amin'ny kininina Tanambao-Sotema. Manao ny filazana ny vady aman-janany sy ny fianakaviana tsy verina sy ny manontolo. Ity no solo ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratra antso. Misaotra mialoha tompoko. Doula! Oui patron! Mba andana kely atao vasatsika reto Simon, Fera, Loko fa za mbola sakafo maraina. De mandana kely vidéo amin'ny kankeriso io jerevantsika ny fomba fiasandreo. Eny tompoko. Zany dia rivetivety zany efa tonga ny entana patron. Sahady ve? Eny tompoko. Salama tompoko. Allô? Avy aty amin'ny kankerisoa ihany ny miantso. Voray ve le entana? Ya, efa tonga ato ka. Ahoana ny fahitanao ny servisinay mahafapo anao ve? Tena rapide be. Misaotra anao ary. Andao jerentsika hoe. Avec Kankerisu, la qualité et livraison des services est rapide. Nandalo famiana ara-pahasalamana sy fihiboana antsika tato anatin'izao ady amin'ny tsy paritany tsy mokaretina coronavirus izao ary amin'ny ankapobeny dia misy hatrany ny fisafona ataon'ireo vehivavy bevoka satria tsy azo tapahana izany fisafona izany mba hampasalama ny reny sy ny zaza. Amin'ny ankapobeny dia misy ny torohevitra izay omeny mpitsabo amin'izy ireo. Sitraka rarin-jatovo. Tafakatra 20 isan'andro ny isan'ireo vehivavy bevoka tonga manantona ny tom-pahasalamana nandritra izay 5 volana ny siny amena ara-pahasalamana izay noho ny aretina coronavirus raha ho an'ny CSB Mahabibo. Tsy mahasakana ireo mpivady hiteraka araka izany izao krizy ara-pahasalamana mandalo eto amin'ny firenena izao. Tsy fiatraikany amin'ny vehivavy bevoka manantona ny tombo-pahasalamana le aretina. Mazoto dia mazoto izy ireo tomboka manantona ny tombo-pahasalamana. Eo amin'ny 20 à 18 par jour eo zany ny nombre na consultation prénatale anay. Zany hoe zany tsy nitombo le izy tsy niena fa eo ihany zany le izy eo manodidina an'izay chiffre zay. Mandritra izay fisafona izay dia misy hatrany ny toromarika omena ireo vehivavy bevoka mba hiarovana azy ireo sy ny zaza ao an-kibony. Tafiditra ao anatin'ny sokajin'olona marefo mantsy ny vehivavy bevoka. Mandritra ny fisafona aty aminay zany ampianarina ny zareo geste barrière rehetrarehetra. Zany hoe zany tsy maintsy mitondra ny port de masque, ny arotava sy orona zareo manamiditra ato amin'ny tombo-pahasalamana. Dia alohan'ny vao miditra eo amin'ny vavahady efa misy point d'eau
dia manasa tanana amin'ny rano sy savony aloha vao miditra ato. Izany efa misy responsable an'izay zany ary amin'ny vavahady. Izay bevoka sy safy rehetrarehetra andeha hiteraka dia tsy maintsy manasa tanana ary port de masque obligatoire. Dia asiana respectena trano koa zany ny elanelana 1 metatra na dia be dia be ary zareo dia zanay ny manaja an'izay elanelana 1 metatra izay amin'ireo vehivavy miandry amin'ny salle d'attente isafo. Hatreto mbola tsy fantatra ny antony mahatonga an'izay tahy izay miakatra, na noho ny fiboahany, na noho ny tsy fisiana asa, na noho ny tsy fahampiany ny fialamboly ihany koa. Eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena taranja baolina kitra kosa indray manomboka amin'ny volana novambra ho avy izao dia efa misy sahady ny fandaharam-potoana vaovao ho an'ny ekipany Madagasikara bariany Madagasikara, indrindra fa ho an'ny fanomanana ny kanina 2024 Crépin Randrianjavy. Taoriana ny fiatoana ny fifanitsanana iadina amin'ny kanina 2024 sy ny fiadina ny amboara eran-tany eo amin'ny baolina kitra 2024 indro ary fa nivoaka ny daty vaovao fifanitsanana izay misy ny ekipe pirenena malagasy dia ny Barea izany. Raha ny daty vaovao io dia fantatra fa ny fasivy hatramin'ny fafito ambin'ny folo ny volana novambra 2024 dia miditra amin'ny andro fahatelo sy andro fahaefatra i Madagasikara. Ifaninana amin'izany i Côte d'Ivoire. Ny faharoa hatramin'ny fahatelopolo ny volana martsa 2024 dia miditra amin'ny andro fahadimy sy andro fahaenina i Madagasikara. Ethiopie ifanehitra amin'ny Barea ny Madagasikara ary ifanehitra amin'ny Barea ihany koa i Niger. Ny 2023 ny volana Mai hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana Jona 2024 andro voalohany sy andro faharoa amin'ny fanitsanana ny fiadina ny amboarany maneran-tany amin'ny taranja baolina kitra izay karakarain'ny Fédération Nairisa-pirenena ny baolina kitra na ny FIFA. Andray anjara amin'izany Barea ny Madagasikara. Ny fahatelopolo ny volana Aogositra hatramin'ny fahafito ny volana Septambra 2024 miditra amin'ny andro fahatelo sy andro fahaefatra i Madagasikara amin'ny fanitsanana idirana amin'ny fiadina ny amboara eran-tany na ny Coupe du Monde. Mitoy izany ny fahaefatra hatramin'ny faharoa ambin'ny folo ny volana Oktobra 2024 io no andro fahadimy sy andro fahaenina amin'ny fiadina ny fanitsanana amboara eran-tany. Ny fahavaloka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo ny volana Novambra 2024 io no antsoina hoe match de barrage amin'ny fanitsanana idirana ao amin'ny fiadina ny amboara eran-tany amin'ny baolina kitra izany. Mazava izany manomboka izao fa tokony efa miomana sahady ny mpanazatra ny Barea ny Madagasikara hiatrika ireo lalao rehetra ireo satria raha ny fantatra dia ny volana Novambra indray iverina kianja ny Barea. Tsara ny manamarika fa efa tsara toerana isika amin'ny fanitsanana kanina 2024 ankehitriny. Isika ny mitana laharana voalohany amin'ny vondrona misy atsika ankehitriny. Andrasana araka izany ny vokatra azo ny Madagasikara indray amin'ny alalan'ny Barea ny Madagasikara amin'ireo lalao rehetra ireo. Tsara ny manamarika fa ny Barea ny Madagasikara dia namerina indray ny fitiavany piti baolina kitra ny taranja baolina kitra eto Madagasikara ary nampiavana ny malagasy tsy vaky volo. Est-ce que Madagascar va avoir 2 buts d'avance? Oui, oui, le 3e but pour les Barea et c'est le nouveau capitaine, celui qui a repris le flambeau de Faneva Andriatsima. C'est lui le nouveau guide de cette sélection, c'était lui qui avait marqué le premier but. Mbola toizantsika ny vaovao mikasika ny baolina kitra rehefa avy eo mikasika ny Ligue des Champions ary ndeha aloha arahantsika aloha ny tapany faharoa amin'ireo filazana izay voaray tamin'ny ity atoandro ity. Fisaorana izay fianakaviana dia maneho fisaorana ho anareo rehetrarehetra izay tonga ny dododo nanotrona sy nakaheranay tamin'ny nalasan'ny ava-malalanay Andriamandimby Arson, Ery Pierre. Andriamanitra manakarepasoavana ne amaly ny fitio anareo. Ialana tsiny ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra hoy ny vadiny, ny zanany, ny reniny sy ny mpiray-tam-po aminy. Misaotra tompoko. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesina anareo avana sy namana sy tapaka fa no dimandy androany faharoapolo ny volana Aogositra tamin'ny efatrora maraina i razamany Prosper di babany Sara rehefa ny vahiny 17 taona teto an-tany. Ny razana moa dia ao an-trano fonenany ao amin'ny kininina Tanambao-Sotema. Manao ny filazana ny vady aman-janany sy ny fianakaviana tsy verina sy ny manontolo.
ity no solon'ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratra antso misaotra mialoha tompoko. misy ny tatitra izay hoentiny Aldora Kotorlala mikasika ny lalao iraisam-pirenena taranja baolina kitra Ligue des Champions tamin'ny alina teo arao toy izao ary. Lavy teo amin'ny lalao manasa-dalana faharoa ny solitena frantsay ao anatin'ny Ligue des Champions amin'ity tompom-pilalaovana ity ny Olympique Lyonnais izay lavy ny FC Bayern de Munich tamin'ny isa 3-0 ity farany izay solitena ny Allemana ao anatin'ny fifaninanana. Tao amin'ny fizara-potoana voalohany rono oatra ny sarano rotonta tena ambony kianja fa 7 minitra ny lalaovana sy ny 7 minitra nampiditra ny baolina ho an'ny Bayern de Munich na Brie. Tao amin'ny fizara-potoana faharoa teo amin'ny 7 minitra ny lalaovana i Robert Lewandowski nampiditra ny baolina 7 farany ho an'ny Bayern de Munich. Ny lalao manasa-dalana roa tamin'ity tompom-pilalaovana ity dia nifandriana ny frantsay sy Allemana tanteraka ary mbola samy natonga solitena ireo firenena roa ireo any amin'ny lalao famaranana. Ny Paris Saint-Germain iona amin'ny Bayern de Munich, lalao izay tanterana ny alady 17 aogositra ho avy izao ao amin'ny kianja ny Daluz any Lisbonne Portugal. Raha ny fizotra ny fifaninanana hatreto hita fa manatombatra ny Bayern de Munich tamin'ireo lalao rehetra izay nitanterana. Saika nitondra isa maviasatra avokoa mantsy izay nifandona tamin'izy ireo tamin'ity fifaninanana ity raha tsy laza ny nandavony ny Chelsea tamin'ny isa 4-1, ny Étoile Rouge tamin'ny isa 4-0 ary farany teo ny FC Barcelone izay lavin'izy ireo tamin'ny isa 4-2. Ny Paris Saint-Germain kosa izay manantena fahombiazana tanteraka amin'ity lalao famaranana ity satria efa amampolo taonany maro izay no tsy nisy ny solitena frantsay tonga amin'ny dingany famaranana teo amin'ity Ligue des Champions ity. Amin'ny alady 17 aogositra ho avy izao ny fotoana ahitana izay ivoaka mpandresy eo amin'ny Bayern de Munich sy ny Paris Saint-Germain. Mbola ho arahantsika eo ny gazety misongadina tamin'ity alakamisy ity rehefa avy eo saingy ndeha ho arahantsika aloha ireo vaovao iraisam-pirenena mbola Aldora Kotorlala trano no mitatitra izany. Je suis le colonel Assimi Goïta, le président du comité national pour le salut du peuple. Nous n'avons plus droit à l'erreur. Donc nous, en faisant cette intervention hier, nous avons mis le pays au-dessus, le Mali d'abord. I colonel Assimi Goïta izy indray no olom-baovao mahery fo any Mali tao reny fisamborana sy fametra-pialana nataon'ny filoham-pirenena teo an-toerany Ibrahim Boubacar Keïta. Izy no fantatra fa lohany tarika ny tafika rehetra tamin'ny fanerena ny filoha ametra-pialana ny tamin'ity herinandro ity. Efa milamina tanteraka ho izy ny firenena ary afaka miverina amin'ny asany andavanandro avokoa ny mponina any Mali araka ny fanambarana izay nataony. Le comité invite les populations à vaquer librement à leur occupation et rassure les populations que toutes les dispositions sont prises pour la protection des personnels et des biens. Tsy ho ela dia ho tanterana ny fifidianana izay isolo-toerana ny filoha izay nametra-pialana ary nosambory ny reto miaramila reto. Efa nanambara ihany koa izy ireo fa tsy afaka mirotsaka ho fidiana amin'ny fifidianana izay ho tanterana io ny lehibe ny mpanohitra any an-toerana. Ao anatin'ny tetezamita politika ny firenena maliana ankehitriny no ny raharam-pirenena izay niseho tamin'ity herinandro ity. Niverina ao anatin'ny faritra mena tanteraka ny tanàna vitsivitsy any Frantsa no ny fitombony isan'ireo olona mitondra ny tsimon-karetina Covid-19 tato anatin'ny andro maromaro. Raha nitatitra tao anatin'ny 420 ora monja tafiakatra hatrany amin'ny 703 ny olona vaovao voatily ary fantatra fa mitondra ny tsimon-karetina any an-toerana. Laboratoire lehibe roa any Frantsa no nanao ny fitiliana faobe ary maimaim-poana ho an'ny vahoaka frantsay makasika ity aretina ity. Nanaitra ny tompon'andraikitra misana ny fahasalamana any Frantsa ny zava-miseho no ny tsy fandraisana fepetra ara-dalàna ka nampitombo io isa io. Ho isy ny fepetra vaovao avoaka ny fanjakana frantsay na dia tsy ao anatin'ny fihiboana aza ny firenena frantsay ankehitriny. Raha ny fantatra ihany koa iverina afaka roa herinandro ny fampianarana rehetra any Frantsa.
atolotra anao fahatelo farany ary ireo filazana izay voaray tamin'ity atoandro ity. Fisaorana izay fianakaviana dia maneho fisaorana ho anareo rehetrarehetra izay tonga ny dodododo nanotrona sy nakaheranay tamin'ny nalasan'ny ava-malalanay Andriamandimby Arson ery Pierre. Andriamanitra manakare-pahasoavana ne amaly ny fitio anareo. Ialana tsiny ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra hoy ny vadiny, ny zanany, ny reniny sy ny mpiray-tampo aminy. Misaotra tompo. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesina anareo avana sy namana sy tapaka fa no dimanche androany faharoapolo ny volana aogositra tamin'ny efatrora maraina i razamany Prosper di babany Sara rehefa ny vahiny 17 taona teto an-tany. Ny razana moa dia ao an-trano fonenany ao amin'ny kininina Tanambosotema. Manao ny filazana ny vady aman-janany sy ny fianakaviana tsy verina sy ny manontolo. Ity no solo ny fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratra antso. Misaotra mialoha tompoko. Chérie, efa tokony hanao vaolokontrano amin'izay tsika jereo rehefa tena ratsy mihitsy ilay trano. Sa ahoana? Eo marina mihitsy zany fa aiza antsika hijery loko amin'ny Fibasom misy tsara manany na antsika dia any mahita azy. Mety aminao ve ty? Tsy tiako. Ary ty? Tsisy tiako. Efa misy amin'ny plasy hafahany jiaby reo. Reto mbola misy hafa afaka hisafidiananao madama. Mbola tsisy tiako Zahay koa manana machine professionnel afaka manamboatra loko. Zay tadiavinareo. Zany za manana loko tiako. Vitanareo ty? Eo ndao fa ataontsika. Tena tafavoaka mihitsy okey. Raha mikomandy zay zany zao. Tsy afaka herinandro na tapa-bolana vao vita. Firy ny komandinareo? Rehefa avy eo ihany dia vita. Rehefa avy eo ihany dia vita. Tonga dia ataovy 50 bidon. Vita loko tsara tranontsika chérie. Merci. Corona, maître 5 aloha. Dady loko amin'izay tianao ianao. Vita haingana nefa mateza. Fibasom ny vahaolana. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. Tapitra ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity atoandro ny alakamisy faharoapolo ny volana aogositra roapolo sy roa arivo ity. Isaorany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany makasitraka ny fiara-miasan'ny ekipa rehetra na totosana ny fampahalalam-baovao iny ihany koa. Ary eto am-pamaranana dia misaotra ny coiffure ery izay nanao ny taovolo tato anatin'izao fampahalalam-baovao ny atoandro ny alakamisy izao. Coiffure ery dia misokatra ho antsika trany ary manao izay ampamanjamanja antsika rehetra na lehilahy io na vehivavy eny Mahajanga be. Makasitraka ny fiarahana teto ary veloma tompoko. Efa mba nihevitra no avinao ve ianao? Azafady koa frère, toeranaiza mataonao sary ty? Eo amin'ny Fibasom eo io. Tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko. Vita tsara tranoko io aho. Milamina zazo satria tanteraka ny fikasako. Sarotra aby nitady fitaovana niraina tamin'izany. Hitako tao amin'ny Fibasom atao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasom Majanga B, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité.
62 222 35 62 229 27.